Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Marina azo itimpoana ny tenin'Andriamanitra. Marina azo itompoana ny tenin'Andriamanitra. Izany no asongadin'ny mofonainantsika anio ato amin'ny Filazantsara araka an'i Marka toko faharoa, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy faha-12. Andeha hovakintsika izany amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Ary nony niditra tao Kapernaomy indray Izy, rehefa afaka andro vitsivitsy, dia re fa tao an-trano Izy, ka dia tafangona ny maro, ka tsy nisy toerana intsony na dia teny anoloan'ny varavarana aza, ary izy nitory teny taminy. Ary nisy nanatona nitondra ny anankiray mararin'ny paralysisa ho eo aminy, izay nolanjain'ny efa-dahy. Ary satria tsy afaka nanakaiky azy izy noho ny habetsahan'ny vahoaka, dia nanesorany ny tafon'ny trano nitoeran'i Jesoa, ka nony efa voasokatra dia nampidininy teo ny fandriana izay nandrian'ilay mararin'ny paralysisa. Ary Jesoa nony nahita ny finoan'ireo dia nanao tamin'ilay mararin'ny paralysisa hoe, Anaka, voavela ny helokao. Ary nisy mpanora-dalàna sasany nipetraka teo ka nieritreritra tao am-pony hoe, Nahoana i Letỳ no miteny toy izany? Miteny ratsy izy. Iza no mahavela heloka afa-tsy iray ihany, dia Andriamanitra? Ary niaraka tamin'izay Jesoa dia nahalala tao am-panahiny ka nieritreritra izany tao am-pony ireo, dia hoy Izy taminy, Nahoana ianareo no mieritreritra izany zavatra any ao am-ponareo? Iza moa no moramora kokoa, ny manao amin'ilay mararin'ny paralysisa hoe, Voavela ny helokao, sa ny manao hoe, Mitsangàna, betao ny fandrianao ka mandehana? Fa mba ho fantatrareo fa ny Zanak'olona manana fahefana ety ambonin'ny tany hamela heloka, dia lazaiko aminao, hoy Izy tamin'ilay mararin'ny paralysisa, Mandeha, mitsangàna, betao ny fandrianao ka modia any an-tranonao. Dia nitsangana izy ka nambeta ny fandriany niaraka tamin'izay, ary niala teo anatrehan'ny olona rehetra. Dia talanjona izy rehetra ka nankalaza an'Andriamanitra nanao hoe, Tsy mbola nahita izay toy izao izahay. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Marina azo itompoana ny Tenin'Andriamanitra. Azontsika tarafina izany tamin'ilay teny izay nolazain'i Jesoa tamin'ilay mararin'ny paralysisa fahizay manao hoe, eo amin'ny andininy fahadimy tapany faharoa, Anaka, voavela ny helokao. Fahamarinana tsy azo ivalozana, fahamarinana tsy adin-kevitra, fahamarinana marina mandrakizay sy marina maharitra, ilay lazaintsika hoe vérité universelle, no hevitry ny tenin'i Jesoa raha miteny Izy hoe anaka voavela ny helokao. Ndreo manko misy mpanora-dalàna sasantsasany toa Be fisalasalana, be ahiahy ary toa niady hevitra ny amin'ny tenin'i Jesoa sy ny fahamarinany, ka dia velom-panontaniana manao hoe, Nahoana i Letỳ no miteny izany? Miteny ratsy izy, iza no mahavela heloka afa-tsy iray ihany, dia Andriamanitra? Tsy takatry ny sain'ireto mpanora-dalàna ireto ny hery sy ny fahefan'i Kristy amin'ny teniny, teny izay azo itompoana fatratra, teny izay azo itompoana teny fantatra. Hitantsika eto fa raha miteny Jesoa hoe anaka, Voavela ny helokao. Dia toa midika fahamarinana sy fanafahana maro lafy izany. Ny hoe voavela dia toy ny hoe afa-trosa na avy namita sazy ka manana fahafahana. Hoy ny mpitandrina anankiray nanazava manao hoe, Teo aloha ianao enta-mavesatra satria mararin'ny paralysis nolanjain'ny efa-dahy, nanahirana ny olona ka tonga hatramin'ny nampiakarana anao avy eny an-tampon-trano aza ka nandavahana ny nanesorana ny tafon'ny trano. Fa rehefa mandre ilay tenin'i Jesoa kosa, ilay teny manafaka, Anaka, voavela ny helokao, dia tonga mahavita tena ianao, mahaleo tena ka ianao ihany ary no hibata ny fandrianao. Izany herin'ny tenin'i Jesoa izany dia teny manafaka no mahatonga antsika hilaza fa azo itompoana ny tenin'i Kristy. Araka izany ry havako malala, tsy ho alaim-panahy isika hiana-kendry, hanararaotra ny tenin'Andriamanitra na hiana-kendry hilalao sy hisetrasetra ny amin'ny Tenin'Andriamanitra, tsy hiana-kendry hanandrakandrana amin'ny Tenin'Andriamanitra fa manana fahefana, manana hery manafaka, tsy azo iadian-kevitra, tsy azo ivalozana ny Tenin'Andriamanitra. Tadidintsika tsara mofonainantsika tamin'ity volana ity ny amin'ny tantaran'i Jeroboama Mpanjaka, izay niana-kendry handrefy ny lehilahin'Andriamanitra ka dia maina, tonga maina tsy azo niketrahana ny tanany. Manana hery sy fahefana tsy azo ivalozana mantsy ny tenin'Andriamanitra ary izany mahatonga ny bokin'ny Hebreo toko fahefatra andininy faha-12 miteny fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra toy ny sabatra roa lela, maranitra manindrona mampisaraka ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka. Lesona lehibe ho antsika izany ry havako malala, hahatonga antsika hino ny voalazan'ny Tenin'Andriamanitra, hino sy handray tsy misy fepetra ny fahamarinan'ny Tenin'Andriamanitra. Ka raha miteny amintsika ny Tenin'Andriamanitra manao hoe voavela ny helokao, dia voavela ny dikan'izany. Tsy hanaiky intsony ianao ho kotabain'i Satana na hanaovan'i Satana ilay mpanetsikeloka famerenana anao any amin'ny lasanao sy ny fahininao ka hitenenany hoe tsy voavela izany io. Tsia. Azo itompoana ny Tenin'Andriamanitra. Ka rehefa ny Tompo no miteny, Anaka, voavela ny helokao, dia voavela izany. Ary marina amin'ny teniny ny Tompo. Izany no hitantsika ao amin'ny Epistily izay efa nolazainy fa raha miaiky ny fahotantsika isika, dia mahatoky sy marina Andriamanitra, manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ka mamela ny helotsika rehetra. Marina amin'ny teniny ny Tompo. Azo itompoana ny Tenin'Andriamanitra, ny tenin'izao tontolo izao, ny tenin'izay heverina fa hendry, eny, ny terin'ireo izay miteny rehetra etsy sy aroa aza, raisintsika, ekentsika, mihoatra lavitra noho izany ny tokony handraisantsika ny Tenin'Andriamanitra mba ho teny miteny amintsika mivantana, tsy ho raisina amin'ny fiadian-kevitra, tsy ho raisintsika amin'ny fisalasalana, fa ho raisintsika amin'ny finoana rahateo. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao izay noho ny amin'ny Teninao, ilay Teny mahery, ilay Teny azo itompoana, ilay Teny manafaka anay, amin'ny geja rehetra izay mamatotra anay. Misaotra Anao Tompo o! fa omenao anjara amin'ny fanafahanao zahay, afaka hiatrika herinandro vaovao indray. Eny, misaotra Anao, Andriamanitro fa lehibe ny fitiavanao. Ankehitriny dia apetrakay Aminao ny asa aman-draharahanay, ny fandraharahana izay ataonay, eny ny fitediavan'ny tsirairay avy ny amin'izay ivelomany, ny amin'izay fihariana ataony, ny amin'izay amelomany ny ankohonany, dia apetrakay eo am-pelatananao. Amin'ny anaran'i Jesoa Tompo ny finoanay, nanaovanay izany vavaka izany. Amen.